fa be ny vokatra fa vitsy ny mpiasa hoy ny soratra masina. Azafady diso ay pomadika am'izay ay fa be oza teo hoe fa be ny vokatra fa vitsy ny mpiasa fa ny tena marina dia hoe fa be ny vokatra fa vitsy ny mpiasa. Kanefa dia ny fananiko nandiso an'ilay fehezanteny. Raha ny réalité misy tsy mbola nisy angamba ny vanim-potoana hoe miroborobo toy izao ny famokarana mpitoro filazantsara. Za tsy miteny hoe miroborobo ny asan'Andriamanitra. Satria raha miteny hoe miroborobo ny asan'Andriamanitra dia ny résultat. Fa ny be dia be ny famokarana ny mpanao ny asan'Andriamanitra. Kanefa ny résultat manify dia manify mba tsy lazako hoe zéro. Zay natonga nanao an'ilay lapsus révélateur teo hoe fa be ny vokatra, fa be ny mpiasa, safady fa vitsy ny vokatra. Or ny tena izy dia hoe fa be ny vokatra fa vitsy ny mpiasa. Herinandro maromaro zay nanaovana ny freestyle dia inona ny zavatra tsapanareo ny verimberina atao anatin'ny fitarainan'ny olona dia ny teniteny foana aloky ny vavan'ny mpanompon'Andriamanitra ny amin'ireo fahorian'ny olona, na pasteur zany, na mpiandry zany, na olona mpitarika ny fiangonana zany, ary décevant ilay soi-disant conseil meny fa tena any amin'ny tsizy mihitsy. Dia tena rehefa nandinika azy zany dia zao hoe betsy andreo fanazantsika. Inona zany ny fototry ny olana? Raha be dia be ny mpiasa fa ny vokatra zara fa misy, na miena aza, na tsy misy mihitsy. Comment se fait-il tsy tokony manamora ny asa ve mampitombo ny vokatra ve ny habe ny mpiasa? Tsia, vao maika lasa handicap amin'izao fotoana izao. Donc, raha atao zany fanadihadiana sy ny réflexion, dia misy problème de formation ny mpiasa mpiangonana. Ny qualité ny fampiofanana zay omena ny mpanompon'Andriamanitra dia tena miiba. Tsy tandrify ny amin'ny besoin sy ny tinadin'ny olona. Na tena mivaona tanteraka. Dia lasa miteniteny foana ary zavatra tsy tokony ho lazaina sy nitenenina tamin'ireo mpianatra ireo akory. Ka ataony ahoana moa mitransparaître ty amin'ny asa le izy. Tamin'ny voalohany ny eritreritra hoe ilay olona kosa angaranga tena manao ilay asan'Andriamanitra zara fa vita. Ny eritreritra tamin'ny voalohany hoe ilay olona misy angamba ny kamo dia miteniteny foana. Fa rehefa tena zoina dia zao ataony ahoana moa no hamokatra zavatra zay tsy ananany. Donc forcément zay zavatra nampianarina azy no averiny. Ce qui veut dire mila manao remise en question ny fiangonana ny amin'ny formation ny mpiandry. Mila manao remise en question ny fiangonana ny amin'ny formation ny mpitandrina mihitsy aza. Satria tsy mifandanja sy tsy mifanaraka amin'ny zava-misy ny zavatra ampianarina azy ireo. Eny ekeko fa mafy zany teny zany, kanefa raha ce stade-là, à ce rythme-là, dia tonga amin'ilay fitenenana hoe nous allons courir vers le mur. Satria mieritreritra tsika hampiditra ny olona ao anatin'ny atao hoe valabe ny fanjakan'Andriamanitra, ka vao maika tsika mamoaka azy tao. Manahoana ny qualité ny fampianarana. Sady lasa variboba fotsiny dia faly fotsiny mitanisa hoe nisy efa-jato natokana mpiandry tamin'ity tariananina, nisy telonjato natokana diakona tamin'ity tariananina, dia lasa mifaninana eto amina resaka isa. Tsy mbola nisy vanim-potoana hoe tena namokatra pasteur faran'izay be dia be. Nefa raha enonao ny fampianarana dia mitapombava fotsiny hoe fa inona zany. Donc zany il y a quelque chose qui ne va pas. Ary miseho
soaso transpare aty amin'io tena vitrinina ho a le freestyle ahitana hoe fa inona le zavatra na teny moa andray mandeha tetra tena fa izy aloha nampianatra anareo an'izany ary inona le nampianarina anareo any amin'ny soritra mihitsy zany voa de normal ve ny vokatra avoakan'ireny olona fantsika ka dia samy mandray ny fanandraikiny ivereno kely ivereno be mihitsy ny zavatra zay metsika ireo olona zay irahantsika ireo olona zay mampitao ny olona handehanao ny asa izay tsy ao mihitsy ambava homana ampony eritreritra